Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny talata 15 aprily 2025 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alarobia 16 aprily 2025 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny filazana manokana mahakasika ny alon-drano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny bombaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana malefaka, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatramin'ny Mahanoro. Hanorina tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Hadin'ny mpanondrana An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hanorina tandrifin-drahona any amin'ny tapany avaratra. Handramina ho tsitokotoko, any an-kafa. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilaometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany atsimo. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Mibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona ankaboa hatrany amin'ny tanjona filanandro. Mibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilaometatra isan'ora indraindray. Hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, hanodidina ny iray metatra. Tanjona vilanandro hatrany Analalava. Ho lalovana orana tandrifin-drahona marina indrindra ny vao maraina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Ho tonina hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny aotra faingo telo hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona bomba omby. Hanorina tandrifin-drahona ny alina. Miovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Ho tonina hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny aotra faingo dimy metatra.